Taorian'ny fidinana ifotony nataon'Andriamatoa Minisitry ny Fambolena sy ny Fiompiana, Hajarison François Sergio tany Marovoay, dia tonga nitsidika avy hatrany ny fepahan-diany faha-17 na ny tsenaben'ny fiompiana sy ny vokatra azo avy aminy. Androany asabotsy 10 mey 2025 tao Nanisana. Ny fiompiana, fanoitra lehibe amin'ny fahavitan-tena ara-tsakafo sy ny fampandrosoana maharitra. Io no lohahevitra manan-danja entina hanatrarana ny fahavitan-tena ara-tsakafo sy ny fampandrosoana maharitra ny fiompiana, indrindra ny fiompiana haingam-pihodina. Isika moa izany anatin'ny stand-n'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana, ny zavatra tsara apetrakitsika satria tsika miresaka transformation agricole. Transformation agricole matetika tsika izany amin'ny fambolena tsika no miresaka azy. Fa amin'ny fiompiana ihany koa dia tokony hipetraka izay transformation agricole izay izany. Ka ny transformation dia avy amin'ny point A tsika tokony mikisaka amin'ny point B. Misy zavatra izany miova, misy zavatra izany mihatsara. Izay izany ny ataoko hoe ny asa ataontsika rehetra rehetra ato anatin'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana dia tokony ataoko hoe manaraka an'izay. Ny hoe moa ve amin'ny asa izay ataontsika, moa ve misy zavatra miova? Ary rehefa miova, ary izay maha transformation agricole anazy, tena hoe miova be mihitsy dia lasa tena hoe nanova zavatra tsara. Ataoko hoe nampitombo ny vokatra izany ohatra, izay izao anankiray tonga dia hoe transformation agricole. Ny fomba fiasa ihany koa, izay eto izao tsika miresaka fa hoe misy transformation agricole élevage 4.0 moa nanaovanareo anazy, mampiasa ny ataoko hoe ny teknolojia. Izay moa anisan'ny zavatra anisan'ny apetratsika na amin'ny fambolena na amin'ny fiompiana. Fa izay izany no anisan'ny ataoko hoe ho an'ny ekipa rehetrarehetra ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana, ny transformation agricole dia ny fahafahantsika avy amin'ny point A mikisaka amin'ny point B. Raha ta anisan'ny hoe ataoko hoe tafavoaka izay dia efa manorosy tsika izany amin'izay fotoana izay amin'izay atao hoe transformation agricole izay. Mikendry ny fanamorana ny lalam-barotr'ireo mpiompy sy mpanodina ary mpandraharaha ny hetsika FEPA. Manamafy ny fifandraisana sy fizarana traikefa eo amin'ireo mpisehatra ihany koa ary mamaly ny vina napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fampivoarana ny famokarana maharitra amin'ny sehatry ny fiompiana ity hetsika ity.